Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, mbola avy nareo. Tika lava lela ny lehilahy mihoatra amin'ny vehivavy. Dia ny dikan'izay ampiasaina tsara mihitsy ny lelan'ialahy hihinanana ny madama. Atao inona ilay izy? Mialoha lelafana aloha dia misy zavatra tokony hataon'ialahy mba tsy hampamarikoriko sady mampandoa no mampasiso no tsy mampazoto homana ho an'ny lehilahy mpifoka môly sy mpisotro toaka. Mialohan'ny iarahan'ialahy madama, borosiana tsara ny lela sy ny nify satria tsy inona mipetraka eo amin'ny lelan'ialahy ny sakafo. Ampiana amin'ny vinaigre sy colgate, borosiana atao madio be mihitsy miaraka amin'ny lela dia avy eo kobanina tsara amin'ny rano madio hiala ny marikivy. Izay aloha ny ataon'ialahy mba hialana amin'ilay maimbo. Dia raikitra amin'izay. Izay no ataon'ialahy. Eo indray koa. Tsy atsafina ohatr'izay, ohatran'ilay mihinana baobab. Mila mianatra an'izay koa izany ialahy ka aloha ngefa atao kelikely ity. Jereo tsara an. Mila mianatra an'izay aloha. Dia sady ampiana feo kely ilay izy. Fa natao inona fotsiny ilay vavan'ialahy angaha atao lamaody? Mba mbola ihany koa ialahy. Manaraka koa ilay izay ilay lazaiko izay. Hoy! Petsoka. Maty aho balôma. Manaraka ihany koa. Pelipelika. Dia miakatra. Mandritra izay ihany koa ialahy dia mijery tsara an'i madama. Tsindrio tsara mihitsy ny masony. Ary ho an-dry koa ry kalapiso kely aza menatra hoe menatra be. Tena tsy sahy, tena mety. Hita moa na mpirangalitika an-dry io handeha hanambady sy hiaraka amin'ny lehilahy nefa ndry menatra. Raha ohatra ndry ka menatra, matahotra, tsy mazoto, mijanona masera manao célibataire ao amin'ny dada sy Tsy maharatsy amin'izany fa lalam-piainana izany. Fa tsy hoe handeha hanambady ndry himôlamôla dia omena ilay mangahazo be dia avy eo ndry matahotra sy menatra indray. Hum! Adalain-dry amin'izany moa ny lehilahy. Dia izay. Ampiasao ny lelan'ialahy satria lava kokoa ny lelan'ialahy mihoatra amin'ny vehivavy. Dia ilay hoho, esorina tsara ilay hoho satria feno taik'hoho be io ary ambonin'izay ihany koa mba hisokiran'ialahy tsara sy hihazohazonana ny vatan'i madama rehetrarehetra. Ilaina ny madio. Dia eto ihany koa ny helika rehefa rehefa maimbo helika isika, be volon-kelika, ny volo ihany koa ny ary ambany rehetrarehetra ary esorina daholo dia amin'izay mahafinaritra ilay izy rehefa madio isika. Izay. Hifampileladelaka sy hifampitsetsetra daholo amin'izay izany nareo roa. Atao ohatran'izay mihitsy ilay izy dia mahafinaritra. Mazotoa.